Faly miarabanao aho, tonga soa eto amin'ity kôry vidéo ity indray ny tenako, Arnoel Radomanana ny anarako an. De ho tohizantsika indray zany ny mikasika ny système, kôry mikasika ny système. Ubuntu 12.4 LTS zany ity ampiasaiko hitanao ity an, izay mahafinaritra sady sarotra velively ny fomba fampiasana an'azy. Androany tsika dia hijery ny fomba fanaovana installation logiciel ato amin'ny Ubuntu. Ny Ubuntu moa izany dia système d'exploitation nivoaka avy tamin'ny Debian. Efa fantatritsika izany izay. Ho an'ireo izay mila fanazavana dia tsara raha mandeha mankao amin'ny site internet mikasika ny Ubuntu communauté francophone d'utilisateur du Ubuntu, ubuntu-fr.org moa izany izay misy ny document rehetrarehetra izay ilaina, hatramin'ny hoe fanaovana téléchargement an'ilay CD, ny détail kipitsopitsony rehetrarehetra izany. Dia azontsika hita ato anatin'ity site web ity avokoa. Ny Ubuntu dia efa nambarako teo hoe nivoaka avy amin'ny distribution Debian. Dia ity software center ity izany no karazana synaptique équivalent an'ilay répertoire anankiray ngeza be mitahiry ny mitahiry izany hoe mitadidy ireo zavatra izay mety ilainao izany mba tsy hijalianao. Répertorieny ato izany ohatra ny hoe misy accessoire, book magazine, développeur tools, éducation, ny games, ny graphique. Ireny moa izany mba hamora ny fikarohana arborescence izany ireny, mba hamora ny fikarohana zavatra izay mety ilainao. Ohatra hoe développeur tools ianao izany dia ny outil de développeur izany dia saika tonga dia hitanao ato avokoa. Ireo izany ny Debugin, ny Perl, ny Python, ny Ruby, izany ho an'ny olona mpanao développement izany. Raha sanatria ka tsy misoratra eo kosa izany ilay izy dia efa misy an'ity recherche ity eto, dia azonao tadiavina eo izany ilay mot-clé, dia tonga dia afaka asehony ianao raha hitany raha tsy hitany izany dia misy proposition teneniny eo. Ohatra hoe ny système izao andramantsika mariako aloha izany fa ny Ubuntu ampiasaiko eto dia connecte sur net ity izany izao misy logiciel anankiray dia raha ataoko hoe installe ity hitanareo ity dia ity ny ambangovangony manome ny information izay ilaina rehetrarehetra. Izay fotsiny izany ny ataoko dia afaka mahavita installation ato amin'ny Ubuntu. Eto moa izany ny tena tanjona dia tsy mbola miresaka ligne de commande tsika, tsy mbola mikitika ny tena fond-n'ilay système izany fa isarihananao hampiasa ny logiciel open source. Izay mariako fa misy ny zavatra ilainao rehetrarehetra équivalent any amin'ny Windows. Misy namana izany nanontany hoe mahazo anaovana karaoke ve any amin'ny Ubuntu? Izay ny antony tsy ampiasako an'ireny logiciel libre ireny, misy zavatra vitan'ny Windows tsy vitany. Dia disoko izany izay zavatra izay eto fa mety ny tsy fahafantarantsika an'ilay anaran'ilay izy ny équivalence any aty amin'ny logiciel libre no mahatonga antsika miteny an'izay. Fa misy daholo izany zavatra izay ilaintsika. Ohatra izao ohatra izany karaoke tenenin'ilay namantsika iray izany dia azontsika tadiavina ato anatin'ity Logitech ity. Logitech izany ny anaran'izy ity fa synaptique any amin'ny ohatra hoe karaoke.
tsy omeny le izy zany a, mety mandiso fa tsy tadidiko tsara. Io zany zao le izy. De io azonao atao tsara manao installation an'io lecteur karaoke io, mahavaky fichier MIDI car, zany hoe lay fichier MIDI sy car any anaty Windows entinao ato de mandeha zany karaoke. Par raison de sécurité moa dia mitaky mot de passe foana zany ny mot de passe-n'ny super utilisateur zany, super user foana ny lay Ubuntu rehefa manao misy installation, zany hoe ametraka fichier ao anatin'ny noyau izy. De iny rehefa hitantsika tany amin'ny lesona tany aloha ny super user zany hoe ny manana ny mode privilège root. Ny root zany no indrindra io ihany no afaka manao an'izay zavatra izay. Hitantsika eto fa mandeha le installation. Tsy mampiasa ligne de commande mihitsy aho eto zany raha le resaka ligne de commande no olana fa misy interface graphique daholo a azo ampiasaina. Ny any amin'ny ligne de commande zany a dia ny olona tsy maintsy tena hikirakira ny système no asaintsika mampiasa an'ireny, nefa marihako koa fa tsisy zavatra sarotra mihitsy amin'ireny ligne de commande ireny, tsy fahazarana fotsiny. Mandeha zany izao ny installation io a, avelantsika handeha eo ny installation iny. Dia ito moa zany ny part d'unité zany, KDE moa zany ny filazana azy. Io moa zany samy manana ny mety ho filina ny tsirairay amin'ny fampiasana an'izy ity fa ny ahy manokana zany izao ireto hitantsika eto ireto a dia saika icône satria ny zavatra tena ataoko moa dia ny réseau sy ny système ary ny programmation. De saika izay daholo zany ny zavatra tazana amin'ity machine izay ampiasaiko ity. Ny ID code tony izao a dia fanaovana programmation amin'ny C, io hitanao io. Tsy sarotra fa mitovy an'io ihany koa any anaty Windows raha ny anaty Windows ianao zany no te hanao an'le développement. Ny Wireshark zany tony a outil réseau. Fa ny tena tiako asehoanao androany zany dia ny fanaovana installation na logiciel amin'ny Ubuntu amin'ny via interface graphique, tsisy ligne de commande mihitsy zany na ny kely ary. Zay tsotra de tsotra, tsisy zavatra tokony mampiahy antsika tsy ampiasana ny izy tony zany e. Tahaka an'izany koa izao ohatra raha indray ohatra hoe manao gravage any anatin'ny Linux sarotra be fa tsy maintsy anao ligne de commande de misy logiciel manao an'izany, N4AP zao ity logiciel ity. Afaka mahavita gravage tsara na fichier ISO na AVI na fichier inona zany zay ilaintsika rehetrarehetra de manao gravage. Zay le teneniko hoe mbola tsy mampiasa fotsiny zany no miteny an'izany fa rehefa mampiasa ianao a de azo atao tsara ny manao zatra rehetrarehetra izay nahazatra anao tany amin'ny Windows. Zay marihako moa fa logiciel libre dia tsy mila licence, azo ovaina, azo adika. Tsy tahaka ny any amin'ny Windows hoe tsy maintsy andoavana vola daholo izay zatra rehetrarehetra atao any. De izy ity a ho an'izay mila hoe tsy maintsy ampiasa Windows a, azo atao ny manao installation ana mi-cohabiter système anankiroa raha hizatra ianao. Fa ny androany zany dia jerevantsika ny fampiasana ny Logitech zay fanaovana installation ny logiciel zay ilaina amin'ny Ubuntu, ninina zany na jeu na fond d'écran ohatra tianao atao de amin'ity
ho an'izany.